Raha tsevina dia nisy ny volavolan-dalàna izay nodiniana fa tsy lantsy nandritra ity fivoriana tsy ara-potoana ny parlementa ity ary dia nijanona teo anivon'ny antenimierandolona. Andrasana noho izany ny fanapa-kevitry ny governementa momba ny fananganana voamiera iraisan'ny antenimierampirenena sy ny antenimierandolona andiniana izany. Tsy lany teo anivon'ny parlement ary tavela eo anivon'ny antenimierandolona ny volavolan-dalàna laharana ohatra ray barra roapolo sy roa arivo taorian'ny fivoriana tsy ara-potoana voalohany. Tafiditra ao anatin'ity volavolan-dalàna ity didijy volana miisa telo dia ny didijy volana laharana valo ambin'ny folo sy roa arivo barra ohatra valo mikasika ny fifidianana sy fitsapa-kevi-bahoaka, ny didijy volana laharana sivy ambin'ny folo sy roa arivo barra ohatra enina izay manova ny andininy sasantsasany amin'ny didijy volana dimy ambin'ny folo sy roa arivo barra ohatra fito mikasika ny fepetra momba ny fitantanana ny antenirandolona sy ny fomba fifidianana sy fanendrena loholon'ny Madagasikara. Ary fahatelo farany dia ny didijy volana laharana sivy ambin'ny folo sy roa arivo barra ohatra sivy manova ny andininy sasantsasany momba ny lalàna ny fitrandrahana eto Madagasikara. Raha nantaniana ny momba ny toy ny fandinihany volavolan-dalàna io ny filohan'ny antenimierampirenena dia nilaza izy fa ny lalam-panorenana no hajaina ary any amin'ny fahefanam-pana tanteraka no manapaka ny toy ny fandinihany izany. Misy fahalaliana volavolan-dalàna anankiray maro zany ny lalam-panorenana no hajaina sy arahana zay zany de izy. Fa ny farana moa zany ny fivoriana tsy ara-potoana ny lalam-panorenana dia mbola manome fahefana ihany koa ny fahefanam-panatanteraka afaka mampifolondrana ndraiky izy tsara-potoana anatanterahana zay voalaza ny lalam-panorenana ihany dia ny article 96 ny constitution za raha hisy fananganana an'izay commission mixte paritaire zay ny tsy maintsy misy session ndray zany vao atao zay na session extra na session ordinaire zay mbola tsy nangataka ny fanalavana satria ny fanaovana ny CMP na commission mixte paritaire tsy ny assemblée nationale no manana ny initiative an'ilay izy fa avy any amin'ny premier ministre. Andrasana arak'izany ny fanapa-kevitry ny governementa momba ny fametrahana ny kommission ny resan'ny antenimierampirenena sy ny antenimierandolona andiniana momba ny volavolan-dalàna ohatra ray barra roapolo sy roa arivo. Hiantso fivoriana tsy ara-potoana vaovao ve ny governementa sa hiandry ny fivoriana ara-potoana voalohany ny parlementa izay manomboka ny talata voalohany amin'ny volana mey raha ny voalazany lalam-panorenana.